ry malagasy iraytandrazana ampiaiana sy apitiavana no ijiihako ny okaanona rotsiraiayay azao atakariva ny alaady fa valo ôktôbra telo ambroapolo sy roioaoea nandinika ny fivoarany toedrara misy eto am firenena fa indrindridrindra ny fanakortanana zay inina volena eto amfirenena ntenako dia matsapa fa ita ary tsapany voaka malagasy iray amanontolo ny finiavana ny synifikasana tiany reokandida sasantsasany anakorotana ny firenena sy ampisaratsaraana ny samy malagasy raha faneo kevitra tokoa mantsy no tiamy izy reo iafenana dia hitamn'y barbary ankehitriny ary raha mahita fa rehefa nomeny ny tompona andraikitra toerana malalaka ahafahana maneo hevitra ampilaminana izy ireo zay a nomena toerana atao amin'y côliseum sy teny amny magro tanjom-bato de ny kiry iany nidina andalambe ny sisika anembatsembana ny fiainany be sy ny maro nanakatsakana ny fiarina sy ny tsy velomany ireo a maro anisy nanaky hotana ny tanàna ary ny fikasana dia ny anaky rotana firenena mihitsy azy ary zany rehetra zany dia natao tao anati'ny fandikana lalàna tanteraka misitina ny saitsika fotsiny aho hoe tsy misy maneran-tany hoe floa efa nitondra fireneny izay everina fa olo ny dehibe eto amy firenena efa lojafy miaraka am'reoa piaraji aminy noa andeha itarika olona am tsi ara-dalàna eny an-dalam-be anakrotana sy hitady krotana eto amy firenena tsy manaja ny lalàna velona ary mandranitra ady sya fifandonana ami'y samy malagasy sy eo amin'ny itandro ny filaminana olona efa nomenyny vahoaka ny aja sy myvoninahatra tamy toerana nysy azy tsira ray avy izy ereo nefa dia latsaka ambany dia ambany anketreny tsy izany sary na izany imagy zany mihitsy no mendrika ho anyity firenena malalatsika ity manapotika ny endriky madagasikara manerana n'zao tontolo zao izany fietsika mamaofady izany fietsika fampiarazarana ny malagasy izany efaazvamitsik aryefa mazava amy vahoaka malagasy ny tianyizy reo atongavana ny demokrasia de tsy tokony anoatoana mihitsy ny fiainany afa zay voalazany lalapanyrenana ao anaty lalapanyrenana dia mazavatsara o ami'ny andinyny fahafolo izay mivak to izao ekena ary tokony hoapetraka ny fahafahana maneho hevitra sy miteny ny fahalalahana ivory malalaka ny fahalalahana ivezivezy dia samy etoana ho an'ny rehetra fa izany nefa dia misy ny fetrany misy ny limitiny ao anatin'ny limitiny de ny oe ny fanajana ihany koa ny fahalalahany zonnyafy tsy ny olona zay mandeha ny andalambe ihany no tokony enono fa ao ihany koa ny olona zay miary izay mivarotra izay amy velona olona maro be ihany koa izy reny ary samy manana tsam tokony anaja izaydemorai na fahaalan zay ny fahalalanny afa tsy tokony ho tsembatembany ny fhany f fa ao anati'ny fetrany iany koa de hoe ny fitandrona ny filaminam-bahôaka ny fanehonao hevitra de tsy tokony mihitsy a ampisana erisetra na noatoana ny filamina ny vahoaka malagasy na eo ami'y se-piariny io eo amin'ny tanana na mitoerana zay misy azy de tsy tokony arymelohana indrindrdrindra ny aaaknazayn zay ayko fa anati'zay hany koa indrindraindrindra ny famendrehanny firenena aatzay ny filaminany fanjakana ny fanehoana evitra de tsy tokony anoma anoatoana mihitsy ny filamina ny fanjakana mahefa sy ny fanjakana mijoro raha mihoatran'io zany ny ataonao dia mandika tanteraka ny voalazany lala-pany renany noho zany dia tompona andraikita tanteraka izy ireo amin'ny fanakorotanana sy ny finiavana amotika sy animba ny fiarina sy ny fidedavana indrindraindrindra zay atony'ny vahoaka sy indrindraindrindra ny fametrahana korotana tiana volena eto amy firenena tsy mila korotana intsony ny vahoaka malagasy tsy mendrik' afanapitena intsony ity firenena malalatsika ity ary tsy azo ekeny melohana tateraka ny fampizarazarana sy ny fanavakavahana my samy malagasy tompony andraiki itra feno ary ho tsarain'ny tatara izay <laughs> <hantage> minia manao izany zavatra mamaofady rehetr eto amin'ny firenena izany ary ny tena loza aminatambo dia ny fiantsona ny kaska bleu ho avy eto amin'ny firenetsika ho avy eto a madagasikara zay antsona zany ifanandrana am'y tandro filaminana malagasy miantso tafika avy any ivelany zany ho avy eto madagasikara tena loza aminatambo izany zavatra tiana ovolena sy atao eto amiy firenena zany ary tsy mendrika any vahoaka malagasy izany tiako no mifampizara amvaoaka malagasy fa ny firenena nandefasana kasike bleu izany dia firenena misy ady atranoy lalila ho aminy misy ny fifamonona am' samy ponina ao anatina firenena anakiray izany va zany nyzavatra ti natao sy volena eto amty firenena ity zay no laza koa hoe melohana ary tsy azo ekeny hoe misy tomponandraikitra indrindraindrindra eo amsehatra pôlitika miantso an'izany casque bleu oeto am'y firenena zany tsy ekeny am'y fanakorotana na tompoko rmalagasyratanrazanaaak roandro isika dia iditramidinganalehibe amin'ny fampanjakana ny demokrasy amin'ny alalan'ny fampelezakevitra izayzoraayamaitryny lalanoenanavofatryny aanazany irososika amy iviiananzany oa eto a dia miantso fitininy avy amintsika piratandrazana rehetra ary mintso matoky ny fahindrenny malagasy ny tenako satria zavadehibe loatra ny o avinyity madagasikara malalatsika ity satria tsy ho avelatsika orendrika itinoso malalatsika ity tsy avelatsika o tarihana any am'y fifandrafesana ny samyy malagasy tsy ho avelatsika ary tsy hoeketsika na ovina na ovina oromban'olombitsy ny fahifanny baoaka malagasy tsy misy zavatra lehibe mihoatra noho ny fainehoniny vahoaka malagasy ny fahefany amin'ny alalan'ny fividianana izay a voafaritra ao anatin'ny lala-pany renana ao ananatin'ny lalam-pany rena na tokoa matsy amin'ny andini'ny fahadigny dia milaza toy izao ny vahoaka izay ipoirany fahefana rehetra no masomandijy ka mampiasa izany amin'ny alalan'ny solotenany lany amin'ny alalan'ny fividianana tsy misy ampahany am'y vahoaka na olonotokana mahazo manendry tena ampiasa izany fahefana izany noho izany ny fividianana ihany amin'ny alalan'ny vahoaka no afahefana feno mandidy sy manapaka ny olona zay tya ny vahoaka hitondrany ty firenena malalatsika ity ny zavatra etra dia akintsika amin'n'andiamanitra nya marina dia anjaka ito amy fifirenetsika ity ny fahazavana noa itariky atsika amy zavatra rehtrarehtra zay a atatsika iaro antsika amyratsy any andriamanitra izay indrindra no izarako aminareo ny salamo fa efatra am telopolo andimyny fa efatra abe folo ka hatramin'ny faenina ambe folo arovy am'y ratsy ny lelanao ary am'y teny fitaka ny mbolotrao mansirany ratsy ary manaovany tsara mitadiava fiavanana ary katsao izany ny masony ave mitsinjony marina ary ny sofiny miaino nytaainaay sika ehet in'admanitra isika rehetra tsy maintsy mandresy ary madagaskara tsy maintsy mandrofo